Atondrantsika ampitiavana ny araba momba ampiran'intsory namana malala manaraka izao fandarana tiantsika sy mamintsika izao. Ro hevitra lehibe ao amin'ny fiainana kristianina hatrany mahakasika ny fankatoavana. Ilay fankatoavana tian'Andriamanitra omena antsika sy iainantsika dia fankatoavana tsy vokatry ny tahotra na fitadiavana tombotsoa fa vokatry ny fitiavana. Ro hevitra efa nijerentsika tany aloha zany. Kanefa amin'ny maha olombelona voafetra sy mpamotantsika, manana hery hankatova isika. Ahoana ny fomba ahafahantsika mankatova? Raha io fitiavan-tenantsika io, raha ny momba antsika amin'ny maha olombelona mpanota, tsy ho vitantsika izany fa Andriamanitra no manome hery antsika ahafahantsika mankatova. Ka zay no lohahevitra androany. Omeny hery hankatoavana, tsy avy amintsika zany no hery hoentina mankatova fa hery omen'Andriamanitra. Ao amin'ny Hebreo 4:5-5 sy 9. Zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Fa isika tsy manana mpisorona be izay tsy mahay miara-mitondra ny fahalementsika, fa izay efa nanaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra tahaka antsika kanefa tsy nanota. Aoka isika hanantona ny seza fiandrianana amin'ny fahasoavana, amin'ny fahasahiana mba ahazontsika famindrampo sy ahitantsika fahasoavana ho famonjena amin'izay andro mahory. Manana mpisorona be tsika dia Jesosy Kristy, amin'ny alalany no ahafahantsika mahazo hery mba hankatao. Andeha ho porofontsika ary fa tsy avy amin'ny herin'ny tenantsika no ahafahantsika mankatao. Zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jaona 1:2-12 azafady. Vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Izay mandray azy, mandray an'i Kristy io dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Tsy ambaratelo zany dia tsotra. Mandray an'i Kristy. Ary rehefa mandray an'i Kristy dia omeny hery, tovana ny hery. Atao inona ilay hery? Hery andresena ny fahavalo. Hery hoentina mankatoa an'Andriamanitra, tsy manota. Dia mbola porofony ihany izy io. Ao amin'ny Jaona 1:2-5. Jerentsika ny sokatra masina Jaona 1:2-5. Izay rehetra naterak'Andriamanitra dia tsy manota satria ny voany mitoetra ao anatiny ary tsy mahay manota izy satria naterak'Andriamanitra. Zao ny fandehan'ilay tantara zany raha jerentsika. Nandray an'i Kristy dia omeny hery. Mandray an'i Kristy dia omeny hery. Dia mifamatotra akaiky amin'ilay hoe izay naterak'Andriamanitra dia tsy manota ary tsy mitoetra ao anatiny kory ny filàna anota. Ny tsy ambaratelo zany dia izao. Ny avy amin'ny tenantsika malemy, tsy mahavita n'ainona fa mitavandra sy miantehitra amin'ny herin'i Kristy mandray azy dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra ary izay naterak'Andriamanitra. Izay naterak'Andriamanitra dia tsy manota. Inona ny hevitra izany? Izay naterak'Andriamanitra dia miaina amin'ny fankatoavana. Averina kely ilay raiki-po ary. Mandray an'i Kristy dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, lasa zanak'Andriamanitra. Ary izay naterak'Andriamanitra dia tsy manota mankatòa. Mbola manamafy an'izany Jaona 1:5-5. Zao ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Jaona 1:5-5. Fantatsika izay naterak'Andriamanitra dia tsy manota fa izay naterak'Andriamanitra dia miaro ny tenany ka tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Hery hoentina mankatòa. Voalohany dingana voalohany, mandray an'i Kristy izay nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra, naterak'Andriamanitra. Ary izay naterak'Andriamanitra dia tsy manota ary tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Azo porofona zany eo amin'ny fiainana andavanandro. Ho an'ny ireny zanaka manam-boninahitra ireny dia tsy azony ratsy kitikitihana mihitsy raha ohatra hoe hanao ratsy tsy mety amin'izy ireny zany. Matahotra fa diran'ovana satria hoana zanaka manam-boninahitra izy. Ambony lavitra noho izany ny naterak'Andriamanitra. Tsy manota izy ary tsy mikasika azy kory ilay ratsy. Tsy ambaratelo zany dia izao. Hery avy any amin'i Kristy.
raisitsika amin'ny mpitiavana ary miaro antsika amin'ny fahotana. Mahatonga antsika zanaka mankatoa an'Andriamanitra. Tanteraka aminao zany resa fanapahan-kevitra, inona zany no voady atao androany? Voady atao dia izao: ny ho tonga zanak'Andriamanitra, ahateraka Andriamanitra. Tanteraka amintsika izany, hivavaka isika. Saotranao zahay tompo tsara satria lesona lehibe nomenao anay. Izay nandray anao Jesosy Kristy Tompo dia omenao hery mba ho tonga zanak'Andriamanitra. Ary izay zanak'Andriamanitra dia tsy manota ary tsy mikasika azy akory ilay ratsy. Tompo tsara omeo hery izahay, mangataka an'izany hery izany izay, ka ho mpandresy isan'andro olo ny fankatoavana, mitombo amin'ny fankatoavana. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Amen.